Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 21 desambra 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 22 desambra 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alin-drano na izany aza, entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho mailo hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana tandrifin-drahona vitsy indraindray amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona vitsy indraindray amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonjana hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora manomboka ny atoandro. Hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 metatra hahatratra 2 metatra any amin'ny tapany atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray ny tolakandro. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja 2,5 hatramin'ny 3 metatra isan'ny rano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, Ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany atsimo. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja 2,5 metatra hahatratra 3 metatra ny any amin'ny tapany atsimo. Hisy alin-drano avy atsimo. Tanjona Kaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hanorana tandrifin-drahona maina akaiky ny tanjona Vilanandro. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo izany ny alina ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonjana hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja 1 metatra, hahatratra 1,5 metatra ny any amin'ny tapany atsimo. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona mety harahin-kotroka ny maraina ny alahady. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny tolakandro. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona, mety harahin-kotroka ny maraina ny alahady. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'i Nosy Be sy ny tanjona Bobaomby amin'ny faran'ny fe-potoana. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra.